Kafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no mitsidika ny tokantranontsika tsirairay avy tonga soindry ato anatin'ny fampilalam-baovao ny fahitalavitry ny MAA-TV ary falimiarabantsika rehetra ihany koa na tratra ny paska 25 miodinana an'izay ny fampilalam-baovao antsika amin'izao alina izao koa manasantsika ampanandana ary anaraka an'izany hatra amin'ny farany. Tomefy olona ny tetsy amin'ny toeram-piaramboly etsy Maremasay tamin'ity androany ity. Filaharambe avokoa no hita tamin'ireo vavaha fidirana roa teny antoerana fanadidiana avetrany. Filaharambe io no hita tety amin'ny toeram-pilalaovan'ny ankizy Maremasay Andramombivavy tamin'ity alatsinainy ny paska ity. Ny fikatonan'ny kianjana Ambohijatovo izay tsy misy ireo kilalao samihafa ho an'ny ankizy intsony sy ny mahakaiky ny eto Andramombivava no natonga ity parka d'attraction ity ho tomefy olona androany. Inona nefa ny tena mahafinaritra aty amin'ny toerana ity? Fomba misy kilalaon'ankizy rasakasana anatina. Ho an'ireo akaiky dia nisafidin'ny tapakandro hariva vao namonjy tetỳ an-toerana. Ireo avy lavitra kosa dia efa hatry ny maraina no efa tetỳ an-toerana rehefa nivady sakafo. Nambaran'ny tompony andraikitry ny kilalao eto amin'ity parka d'attraction ity, afatafiakatra avy telo eny amin'ny mpitsidika amin'ny andavanandro ny mpitsidika rehefa fety tahaka izao.